Salama daholo tsika rehetra tonga soa tanaty ity vidéo ity a. Tadidinareo nisy publication zay tamin'ny 6 décembre tamin'ny za nanolotra hoe hanao mini-sao zay mba bebe réaction izy 2465 ny ankabeazan'ny commentaire taty de hoe averena eto am-page ilay recette. Voalohany aloha averina eto am-page foana ny recette fa lisa tsy naraka zany hatramin'ny voalohany satria efa nanomboka saika émission firy zay, telo, efatra teo ngamany a, de alefako eto am-page foana sy ao amin'ny YouTube ny émission anay a, kokotsika mandeha isakalaty a. Coucou daholo tsika, lahady amin'ny 6 sasany a, de rediffusion amin'ny sabotsy 11h30. 11h30. Mitsika be feny bava. Tsy vasoka papa fan'izay. Zany aloha alahady a amin'ny 6 sasany arivo, de rediffusion sabotsy 11h30. 11h30 atoandro. Atoandro 11h30 fa tsy hoe 23h30 zay. De ankafaliana aloha zany amloranay an'le recette. Hitako hoe mahafinaritra anareo rehefa le recette ohatrohatry reny sa titre mihitsy moa de hoe mino ohatran'ny any amin'ny restaurant reny mihitsy no atolotra zay mihitsy moa tena ao anatin'le fandaharana, fa io tsisy nahandro sarotra be fa le nahandro saika hitantsika amin'ny andavanandro fa mety tsy haintsika mahandro anazy. Bref, lafa tonga nanao an'ity vidéo anankiray ity a, de tiako anolorana an'lisany an'le base-n'le mine-sao mihitsy. Hitanareo anatin'io fandaharana io a, ny pâte nampiasainay a, nampiasa pasta gasy izahay a, mba ialana amin'le pâte industrielle modaka be reny, problème be foana hatramin'izay. Tenenanay raha ohatra hoe mety aliana lisany ihany koa raha mety hanao tagliatelle tsika, satria manao tagliatelle ihany koa ry zareo a, de misy moda be ohatran'izao, mbola misy anankiroa reto, ka raha ohatra hoe misy nahandro tiany lisany atao de alefaso anaty commentaire fa mety hahafinaritra ihany koa zany. Mampatonga anay te hiresaka an'ity pâte ity zany, izy zany tsy chimique e. Izy zany tonga de hoe atody, lafarinina, de rano, ta basta, zay ny fanaovana anazy, vita tanana koa ary le izy. Raha ohatra mahaliana ny lisany a, de saika teny amin'ny station rehetrarehetra izy a. Amin'ny grande surface. Eny amin'ny grande surface, amin'ny Jovena tery Ampasika zao nahita ay. De coucou kely ho an'le sipa kely. Koa le sipa kely anankiroa. Efatra. Efa oay, efatra kely rehefa. Izy hoe tsy tany akoriny a, teoriza mba ataovy kokoa anatina vidéo de efa vita eto zany ny kokoa. De any amin'ny station Shell, station Total, Galana ihany koa misy anazy, de any amin'ny grande surface, eny amin'ny Super Maki, eny amin'ny Leader Price, Jumbo Score, eny amin'ny grossiste. Ho an'lisany any province koa, aza matahotra nareo fa ankoatra ny eto Antananarivo de misy Tamatave, Fianarantsoa ary Antsirabe. Zay be blabla be mihitsy fa koa mantsy sady eto am-panaovana montage ny zavatra ho hitanareo ty a, aleo kely ary a hiasa ay, de avereno reto le mba le misy an'le recette reny, de mba afaka averiny lisa, de alefaso, de alefantsika eto amin'ny page le izy a. Rehefa vitanareo, avelako miaraka amin'le recette am'izay nareo fa be blabla be a. Teneninao anatin'le Za isa roa, top. Découverte. Salama daholo tsika rehetrarehetra tonga soa tanaty oy nazo micro de tetery a. Sady tsy marary ny tenako androany, tena ity resaka mihitsy ina zao androany. Sady Père Noël androany zao a. Tsara katao androany. Fandaharana voalohany amin'ity volana décembre ty a, ity androany ty a, de mbola ao anatiny tanteraka tsika ny fanomanana ny fety a. Ny antsika moa ty a, fety gasy, zany hoe tsika tsy de hanaraka an'le kolontsaina avy any an-dafy hoe tsy maintsy ny an-dry ohatra hoe tsy maintsy dinde no hohanina, ina koa ina daholo moa zavatra. Thanksgiving iny le tsy maintsy dinde. Thanksgiving tsy maintsy dinde. Fa ny antsika ato anaty fandaharana de le sakafo fihinana any amin'ny restaurant reny fa ataontsika ato an-trano, de ohatra amin'izao zao tena classique de classique, rehefa mihinana any anaty restaurant tsy maintsy misy fianakaviana anankiray tsy maintsy mi-commande an'ity zavatra ity, de ny Misao. Oe sasany tena hoe mino sao, sasany tena hoe misao, any antsika mino sao Beaumartin. Ilay façon tena le fanaontsika rehefa any amin'ny, rehefa le any mandeha any amin'ny restaurant reny mihitsy fa ataontsika ato an-trano. Inona aby sefo ny ilaina efa hitanareo tanaty Mila an'ity pâte tsika. Ye, pâte anankiray a, découverte androany a, ny Inona moa izy ty ity? Pasta gasy zay ny anarany a. Pasta gasy? Ah, ohatran'ny mba Pasta nahafinaritra anay gasy. efa nampiasanay indray mandeha izy ity, de ity no ampiasainay ato anatin'ity recette io. Raha ho anareo izay manontany hoe inona no tsara anaovana misao a, de ity a no conseiller-nay. Ndao ary. Tena pâte, ohatran'ny hoe pâte gasy mihitsy izy ity ngambany. Pâte gasy vita hanina izy ity. Maka Ataoko aloha, firy? Firy tsika? Tonga de izy alefa daholo zavatra be da be no Ah, ambadika. misy karazany ty kely, ay, misy karazany ty ry manamora. Ity a le fanao misao somary kelikely, de ity a somary ngeza Ty lavalava. le misao ty, ty le misao re. De reto zany. Reto ty. De ty nouille kely, de iza Ty natao? amba soupe ty. Aleo ina re, aleo reny anakiroa reny. De sokafan-dry fotsiny le izy. Lany foana io chérie re va. Firy tsika ray? Firy ray? Oh, ay, sady be 10 a, efa encore tiako teo. Sady be mpanatrika be ny émission androany fa hoe Oh, ouais. misao ny laoko. Reo a. Aloha zay aloha. Reo misy Aka rano mafana kely a, eny a. Hein? Teo mangotraka le rano teo. De ataoko eto de côté eto. Mba Fantatro anaovan-dry iny. Anaovan-dry iny. Le champignon Ouais. noir. Tara Tena. za mikarakara an'ity champignon noir. Za rozaka an'le pâte. Eh, izy ty io tsy mila menaka. Sao de tampotampo eo manisy menaka de avy eo lasa boledaledaka be le izy, fa io tsy mila menaka fa tonga de efa mety. Tonga de arotsako a. Eh, dangereux be koa zany famafana. Ao ambany efa misy fasiana. Ie, misy bac à ordures. Sao de gaga nareo atsipitsipiko le izy fa zavatra Nareo hoe efa. atsipitsipy indray Tiako izy hono fa- zava chérie. Reo hoe zany indray hono de hoe atsipitsipy. Ay, nety oay, ary mora voaina kelikely izy a. Mahafinaritra ke fahaizan'izany sachet zany. De ty champignon noir, découverte kely aloha champignon indray teny amin'ny épicerie. Ay, nentinay ao ny zanakay, de mitady anahy izy ao zao. Izy misy efatra izy zanaka ndre. Ay, ry Talenta Soroka nanaraka ny tournage mba androany izy samy mba nanatrika ny tournage ny kokotsika. Ah oui. Ao. De vita iny a. De le Ah, mbola tsy vita iny ka. Tsy vita iny a. Anaky firy nataoko teo? Ray, roa, telo, telo, efatra. Efatra. Ho ana paty firy kilo, firy gramme moa le paty teo? Tsika 235 ny anankiray, de ndray 500. Oretsy e! Fa tena misy ao be ampokon'olona nga le ho ataontsika androany. Misy olona ray zay. Aide caméraman. Aide caméra misy aloha, tena caméraman fa tsy hoe aide. Io ki malalaka be. De lomany a. De misy raha mbola ho présentenay anareo tsirairay fa ny ato ny Lomandre, a. Ny mpiara-miasa aminay ato bebe kibo daholo, ny mpanatrika bebe kibo daholo. Za ty lasa nazy kibo ary am'le Mandreraka be mihitsy ty manao manotra sa Tena fazana sakafo ty satria raikitra hitanao foana. Miova foana le izy a. Ty de kiba lasa tetehana haricot vert indray zany a zao ny Ouais. idiranay ato anatin'ity tetika ity. Inona ny sakafo krismasy tena mba tiandry? Raha mba misy antso anakiraiky izy zao de tena piko ndry. Izany ny antsoina rehefa mila antsy eo. Mama Niris. De atao ohatrany ahoana ny tetika amin'ity Ataovy zavatra zay somary ity? style kely mba indrindra ma le style kely amin'ny traiteur. Ataoko somary, ah, ay, taso aloha ty aloha asoriko a. Resika misy any Ay moa misy an'ireto baolina kely any luminarque reto ao amin'ny Luminarque. chambre. Da ito mbola maka sopapa tsy ao amin'ny chambre anazy zay ny mividy an'ireto fitaovana Ka kely tsy reto. hoe ring tsy ndre le gezageza. Asa de mila vangy re ry Iva. Mitovy ihany reo. Anakiroa tena foana. Zao ve tsy mitovy? Ao, samy manao ny anazy ary. Manana vita an'le paty, de samy manao anazy tsika ndre. Ay, tena tetika kely. Tetika kely mba style kely mba andro fety kely ty mba ohatrakohatry zay. Tsy hoe atao tetiky ny maika. Tetika marianaka ve? Na hoe maika be. Za re tsy tady voansery a. Hitanareo mandrendreraka kely amin'izao rehefa mois de décembre zao zany a. De le rehefa le Manakaiky fety. Le avy ny orana ka. Ay. Manakaiky fety ve le tsy amparary a? Fa le avy ny orana de mangatsiaka tampoka rehefa harivariva, de mamay be rehefa maraina, de androany zao tratra ny Le alina mafana be mihitsy. De ny alina indray manefokefoka be a, de ohatran'ny tady anavy a io. Zany ve? Ao tsy ampiako. Ah, tsy manavy. Ouh. Tsy tady anavy ihany fa ohatran'ny tady voansery. Tsy manavy zany fa voansery. Tsy mandeha tsy de tsara ny tetikako fa tsy maninona, tsy be maninona. Tsisy be io a. Zavatra tsy nge zavatra Ie. revina mpivadika ty zavatra ty. Ity sakafo izay ho ataonay ity dia averina hatrany ihany satria misy olona tsy mahafantatra an'izany a. Ny sakafo ataonay dia ho anay ato an-trano ihany fa tsy hoe ho an'ny olona ty. Ho any an-tantrano, de ho an'le maka sary, de ho an'le Eo anay invité, ihany. De Dia zany ataoko hoe rehefa mba ohatr'izao ihany tsika rehefa efa manao sakafo any an-trano. Iza re tsy manao misy olona marina ve dia tena manao sakafo any an-trano izy dia manao kaloty a, dia manao gant, dia manao cache-bouche, dia manao zay eo. Fantatra zay any an-trano any. Ah, mba fanontaniana zay nataoko hoe mba mila valiny raha ohatra hoe tena misy olona ohatr'izay mihitsy hoe ao an-trano tsy mbô le tsy efa miteny anao a. Tsara kosa re sy le jengy le paty. Voaka Vita tsara. zay ry malala. Tsy ela be io. Voaka aloha a. Ao hoe andrama kely ary hoe raha jerena. Mbola tsy izy io a. Ao ary hoe Tsy andrama. nangoly isika, tsy nangoly fa zay haingana fa tsy izy io. Zay sy hitanao zay ry zay tsy izy io. Tsy izy. Ah, mbola miandry kely eo amin'ny 3 minutes angamba izy zay vao tena ao. Mbola mafy be. Eno a. Tsy. Za je veux des preuves. Zao aloha ana faingo kely tsika mandra-pahavitanay any reto tetika haricot vert anay reto. Voatetiko le haricot vert. Anala an'ity indray aho zao. Taitaitra be mihitsy kely. Voatetiko le izy. Ah, teo amin'ny 8 minutes teo zay, 8 minitra. Jereko ohatrany hoe de efa mana famantarana. Oh, Akala. 8 minitra teo zany. Azafady. Ay. Tsika valo entre 7 minutes et 20 secondes izy teo a. 8 teo zany izy. Vita le Mahazaka paty. mamay ve aloha ty baolina ty? Mahazaka Sady manao io. dokam-barotra. Mahazaka mamay ve ty baolina ty? Andeha nge hoe andramana e. Zao tokoa sa de manao fikana incassable? Ah. Tena Ao mahazaka ary, mamay zany. Ao ary. Mahazaka mamay tsara izy a. Isa roa sy tapany raika izy ty. Lasa. Manitra an'le any amin'ny restaurant tsinoa reny. Tena ohatr'izany mihitsy le fofona any amin'ny restaurant tsy no. Kay, tena mazaka mamay. Mazaka mamay. Asiana rano ve ty sa avela am'izao? Asiana rano kelikely zava. Asiana rano stopena le mangatsiaka? cuisson. Ay, ty misy. Asiana rano mangatsiaka kely a izy stopena am'le kely. cuisson. Allez fort. Am'izay fa manjary mitohy moa le izy, de lazainareo fa hoe botaka, fa ny tena tsara kosa aloha mba respectena tsara le anatin'le ino ny anarany tony e, tony le sachet any tony. Zay misy ndraiky. Difotra le izy. Ah, ataoko ato. Zafady, mamaniresy manakorotana ny ananareo a. Aiza misy ngoza be. Tsika koa tsy miafiafy tsika. Aiza? Io e ry e ry seza kely ry e, iny e, iny e, iny e. Aty moa ianareo fitoerana baolina anareo. Ty base, vita ny base. Ao ary io balo kely sere zafady. Ty ny base, ty Io, mamanirisy. io, Iny tanàna mamanirisy e. Iny izy, iny. Iny mamanirisy iny. De Zay. Anendy le. Anomboka anendinendy amizay la Anendinendy partie que je amizay. préfère. Za moa eo aloha zany eo, za manendinendy. De le de moa tsy afaka tenenina. Ok ary ao ary a. Anomboka anendy eto madame Antso iny a, sy menaka kely ihany azafady. Ka aloha ohatra nisy zavatra latsaka kely teto. Vetivety fotsiny ohatra nisy zavatra latsaka. Inona moa no latsaka ta? Inona latsaka teo? Karakory tsy Le zay? ticket le menaka io satria tsy mpiara-miasa aminay le menaka. Aka aloha nisy zavatra latsaka. Malaza Aiza le le izy teo? be asa. Zay le izy ke. Hitako le zavatra latsaka teo, le boleto. Fa nga ianao mampiasa menaka indray, fa nga tsika tsy hoe mena tsy be. Aleo menaka kely fotsiny aloha satria Petit, petit. Petit petit fotsiny. Inona moa ny sakafo pety tena mba tiandry? Ena itsika Ny moa anahy ve? atao service traiteur de fantatra fa tsy de Afaka manao pipi ve za? zany. Ny cochon de lait. Ah, pipi kely sire. Hoy izy hoe menaka Bolety, kelikely. jereo kely bolety ndre. Ka ty anina Tefal ty le tsy miraikitra ty lapoaly Pipi kely anina Tefal. de zany re. Mila vanina. Alefa, ty alefa, chef alefa, nay ty, alefa, ah. alefa. Ah! Naraka Za zao amiko zao io zao be norme. menaka. Tsy haiko aloha ny tsy Ataoko hoe tambony fitsarana aty tokony tsy haninona satria incassable. Lasa be zavatra be eo eto ambony latabatritsika e. Ay, le be ingrédient be. Mora mamay ve io? Io a. De hitetika an'ity tsika izy ndriro entrepas. Entre parenthèse ny dika le entrepas a. Entrepas. Fa tsy hoe entre Patrick. Ahin. Coucou daholo ny Patrick rehetrarehetra. De coucou ihany koa a ho an'ny mitisy nekena izay mijery sy miandry fatratra ny remisao Izay a le eto. metisy nekena. Ireo olona anankiroa ireo. Ah, Ianao koa zany. Averiko hoe Ah, ankizy. ake de coucou daholo ihany koa le mpianatra rehetra teny Antanimena izay nahafantatra anay tamin'izay le ampanina teo Antanimena. Saika nanampy anay hanosika tôbily izy rehetrarehetra tamin'izay. Zany ve? Zay ankizy anakirana. Be de be tonga de ndrama fianarana de niarahana coucou daholo izy rehetrarehetra. Za tao anatin'le tôbily maty aho manala waina be mihitsy fa mody eto za io a. De le ankizy mivazavaza be firy tsy miara-manosika miaraka aminay a. Za wary, tete wary kely. Ino reto? Le blanc de poulet. Blanc de poulet reo. Atao ahoana ny fitetika anazy? Atao carré carré. Ay, mbola misy taolana kely. Ah, ty le jeu, ty le jeu, ty le jeu. Ireo ty le tonga jeu. tamin'ny herinandro iny? Ah, ty le jeu. Andrasa tournée anareo inona le jeu, fa nareo koa zao mety mangitangetaka hoe inona zany jeu resahan'ny Beau Martin zany. Sady mitetika anay a. Ah, nefa ah, io talentandrio ka miala pahan'le jeu koa, miala pahan'le tetika koa nke zany tena marina. Ah. Eh. Za zany am'izao miezaka tsy de hitety. Zao le izy, lasa aloha vetivety. Inona moa ny anaran'ity lasa aloha. Inona moa ny anaran'ity taolana akoho ty ry se? Tetika le zany fa zany mitetika an'le akoho. Inona moa ny anaran'ity e? Ah, tsy haiko inona ny anaran'ity. Mba tenenana anaty commentaire ho antsika rehetra ao amin'ny réseaux sociaux hoe Foana inona mandeha an'le ny jeu re mba tantaranao le jeu. Ianao no tantarana an'ity jeu ty. Zao le Ianao izy, mahalala an'le izy. samy mitazona ohatr'izao. De tapahana le izy, de zay mahazo plus grosse part an'le taolana no tsara chance. Ao, alefa. Fa tsy tokony Fa izy efa masaka e. Tokony efa masaka. Ah, ka tsika tsy Rehefa ary. Isa, roa, telo. De tsy mety raha tsy masaka le izy. Satria tsy mety. Miendaka io fa ianao no malemilemy kely fa ianao hoe le lasa vehivavy. De tsy mety le izy raha tsy efa masaka satria mafy be le zavatra. Tsy azo tenina mihitsy ny azy. Mila masahana kely izy de De mba. ahoana masahantsika rehefa avy eo, rehefa zay Ok. mahafinaritraritra ny sain'ny monsieur Beau Martin e. Masahantsika eo. De Na be antso. Oui, ça va, ça va. Zao tsy miaranao. Ndao soloina amin'izay ty présentateur ty ohatra le cadré mihitsy ny asa. Tsy perte, perte. Ao. Ao. Asiantsika faingo kely ndray moa rehefa vita ty sa efa vita io? Efa vita izy ka. Ay, ok. Asiana faingo ihany tianareo. Ay, ndao ary asiana faingo ihany. Faingo. Tsy hanaiky mihitsy retsy fa tsy maintsy ampidirina ao le resaka hoe zao tsika sy ny za zaka za niteraky ny telo a fa efatra ny zanako. Za niteraka Ndry tsy niteraka mihitsy ndry. Ao. Vita. Efa nanomboka nanao découpage na carotte a i Ramose. Ty le carotte. Ohatran'izao zany carotte zany ho an'ireo izay Dia entre temps ndry a. Tokantrano eny ohatran'ny ahoana ny carotte tianay fampiasanay eto amin'ny kokotsika. Dia za nety an'ity boulette ty. Boulette a tsotra be, tsisy de hoe kesikely hafa, de boulette nataonay nasianay sira, dipoavatra. Sira. Dia fitiavana be dia be ho anareo a mpankafy any tokantrano any. Endasiko ny any boulette fa be menimena be tsika. Sy ay malahelo an'i Diams aho. Fa maninona ary hono izy nareo? Le hiran'le la boulette iny. Ao a. Dia entre temps dia manendy any. Ah, za manendy andry mitetika. Efa zay ny fanarahantsika. Endasiko koa ty akoho kely ty, le taolana akoho kely anaovantsika jus ty. Sao endasiko miaraka amin'ny akoho. Fa ty tsy asiantsika saosy. Ah, aleo ty asiana saosy kely manamora. Zay nge mbola tsy niteny hoe asiana an'iny, mbola mipetraka fotsiny nge ny mbola maindy an'ity a. Voaendy io a, dia zay ndry vao mba nisy ny anana Fa tsy anisy an'ity a, fa tsy hikarakara an'ity a. Alefa ao ary. Sira, poivre. Sira, asiantsika dipoavatra, asiantsika saosy kely. Sy saosy. Atsaka saosy. Aleo alaiko a. Azafady tompoko. Saosy. Saosy inona no ampiasan'ireo? Tonga ty saosy ty. Saosy dark. Izany hoe saosy soja. Saosy soja somary maherihery kely. Veloma izay manina izay mifosa, olona mahafinaritra. Satria manaraka fandaharana izy izay dia mahafantatra anay. Dia resahany any an-tokantrano hoe ary ndry Antso tena mahay manao karakara sakafo mihitsy a. Sady niteraka telo nefa ny manan-janaka efatra. Ha! Fantatsika indray mantsy Antso io. Ie, dia tavinao. Zaho ary vao, zaho tena za miteny anahy mihitsy hoe i Antso miresaka foana. Fa mba eritrereto anie hoa ity fandaharana ity raha tsisy miresaka mihitsiny e. Fa dia. Atao fandaharana à l'aveuglette. Ianao tonga dia anona tsy asiana voix off ka. Tsy asiana n'inon'inona, tonga dia tsisy olona miteny mihitsy. Misy émission ohatr'izay mihitsy ny hitako sur YouTube eo. Oui, on va prendre ça. Hitan-dry iny. Ah, le ihany iny kia. Hitan-dry le sinoa le sinoa le manao ohatr'izao. Ohatran'ny hoe mainamaina. Le sinoa le manao sakafo iny izy dia. Maina be zany. Le sinoa le manao sakafo iny izy dia izy tena tsy miteny mihitsy. Sify kely an'ity ihany. Zay mba Le mitseketsaka. ty a, sauce soja, le marihatra. Dia ty a, sauce soja. Ty somary foncé kely ty zany fa marihatra fa misy marihatra. Ty ny marihatra. Ty sauce huître. Fa tsy marihatra. Ty tsisy marihatra ireo. Ty sauce fa inona izao? Aiza izy marihatra? Rehefa secouer-nao ohatr'izao a dia lasa maintimainty. Foncé fa tsy marihatra. Coupé. Nasiana sira ve? Latsaka ny loto. Misy zazakely mijery anao tsika. Donc tsika nandrana an'le hoe émission tsisy miteny mihitsy, émission. Ataontsika le satria tsika efa misy. Dia mitenena amin'izay ary. Efa hoe tsy miteny, jereo tsy maharitra. Misy lalitra, misy lalitra teo dia niteny hoe misy lalitra nandalo. Ah, efa hoe tsy miteny mihitsy ny mama mandritra ny émission. Zay. Efa manomboka ketsaketsa ny. Tsy mety. Ao ary. Mafy tsara ity lapoaly Tefal ity. Tetika inona izany ianao izao? Tetika karaoty. Gongolose. Tetika manao Jérusalem ilay karaoty. Jérusalem. Ao a. Miara-mirona amin'ny ankavanana, dia miara-mirona ny ankavia, dia miara-mirona ny ankavanana. Inona indreo? Tsy vita? Ya, eny tompoko. Ah, mbola tsy vita. Mbola tsy vita mihitsy kosa ny aloha ty e. Ao. Asiantsika faingo kely. Lasa lamaodinay indray mantsy ilay faingo hatramin'izay nahaizan'ilay orthographiste an'ilay manisa an'ity hoe kokontsika kely ity e, tsefatsefanay dia ndao nge asiantsika an'ilay izy indray hoe mandra-pahavita an'ity hena baolina masahana ity. Ao. Vita izay ny hena baolina ko a. Vita ny hena baolina ndry. Dia inona no hena ataon-dry teo? Za zao hanomboka hitetika courgette. Courgette amin'izay. Ataoko mitovy an'ilay karaoty ilay izy amin'izay mba bikabika ilay izy raha fa avy eo mihinana Ho an'ireo izay manontany rehetra rehetra aloha izany hoe dia fangarony personnalisé. Ny fangarona misy ao tsy voatery hoe izay zavatra tsy maintsy ataonay eto a, fa ho anao izay tena tsy mahita spa fanaovana anazy mihitsy a, dia izay no mampatonga an'ity ity ihany ity e, izay mampatonga an'ity fandaharana ity hoe ireto avy ny spa afaka atao a, tsy dia zavatra hoe inona be fa zavatra hita eny an-tsena daholo, dia amin'izay izay maka an'ity a atao hoe. Akoho ity. Blanc de poulet kely. Blanc de poulet a. Dia ity indray zao ny endasinay manaraka. Resaka kiendiendy paty ity fotsiny nge ty zao ty ry malalako e. Dia anake tena endasina teo, andrahoina teo le paty zay tena misy bouillon teo zay. Dia? Le paty. Dia ity. Oh, ampiako ndry. Inona akia izao tetika? Aleo any atao ndry e. Ao, inona Tetika an'ilay tongolo ndry. Ay, ie, tetika Ino tena tindrindry ohatran'ny ndry ty Ie, zao mba mitetika tongolo zany. tetika tongolo. Zay dia avy amizay. Ah, fa manomboka sarotra. Voaray ny tatehako reto dia efa Aiza koa? Ie. Ka zaho aho fa tatitato voansery. Ay, dia mirary fahasalamana ao ndry zany. Misaotra betsaka ry se a. Ino to? Za io aho tsy dia salamalama manao. Saina sa vatana? Na saina na vena e. Saina aloha efa tsy avotra intsony. Eh. Hay moa rehefa manolotra fandaharana mahazo mijery caméra fa tsy ohatran'ny rehefa ilay manao film. Rehefa manao film tsy mahazo mijery caméra fa ohatran'ilay olona tsy mahay milalao film ireny. Za zany mijery caméra satria mahazo dia manararaotra. Manao na fahitanareo anahy. Ohatra hoe raha hijery caméra miaraka amiko. Tabako ny tanako. Za misy sady mitetika tongolo a no mijery caméra. Aza concentré ao ihany fa raha manino manino eto dia misy assurance mantsiny a. Ty tanà ty. Hafahafa kely ny tetika courgette ndry. Maninona kely? Hafahafa kely fotsiny, tsy hoe maninona fa hafahafa kely, tsy ohatran'ny ilay tetika tonga courgette any. Ataoko majinijinika amin'izay ilay izy mba. Ay, ok, zay. Tsaratsara Mba tsy hahabe asa an'ireto cameraman ireto satria tsika koa hitatasika be mihitsy. Verina indray ilay paingy, izay thème antsika androany, paingy. Ao aloha izay aloha re tsy hitetika an'ireto tongolo sy courgette-nay ireto aho dia mandra-pamasaka ny akoho ihany koa aho dia hiverina eo izay rehefa. Ya. Dia vita zany izay. Tetika Naka an'le- nalana kely izay, triche kely izay teo a. Nanendy karaoty izay. Karaoty, a. Karaoty a. Dia nanendy ihany koa, aiza ilay haricot vert? Io. Ay ty. Io masondreo. Dia nanendy ihany koa izay ilay haricot vert. Firy izay ny zavatra voatetika? Dia nanendy ihany koa izay courgette, dia courgette zao ty a no ananiko. Za a. Voan'ny. Tsy haiko raha efa nanomboka ty tournage ty no somary tsy dia en forme raha dia izao ohatra nentoy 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 kely ihany fa raha manana suggestion ana any nareo dia teneno anay anaty commentaire moa ho an'ireo any amin'ny ato amin'ny réseaux sociaux a dia teneno hoe inona no mety hoe fikafika kely mba hialana amin'le somary mampivoavoa sery kely amin'izao andro manerierika izao. Miova hatramin'ny fiteniko mihitsy ry Malala. Efa miomana aza ianao fa dia ohatr'izay ny fomba fiteniko. Ay. Dia alefa kely le fatana telo ry. Efa mandeha io Malala. Ay. Ay, efa mandeha io. Ay. Mirehitra izy mandeha izy. Ay, mandeha ka. Mandeha. Hisotro hanina aloha za fantatra fa rehefa eo a hisotro ay dia ty ihany koa efa nendasinay triche kely ihany koa izay a le tongolo teo a efa nendasinay. Raha nandritra ny ity fotoana rehetrarehetra nanendasanay an'ireto karazana legioma ireto ity fandaharana ity dia ity fandaharana ity ny fandaharana ela indrindra amin'ny fandaharana kokontsika satria dia mety eo amin'ny adiny 3 eo ny temps de préparation fa izay koa mampa hoe repas de fête anazy mba makamaka fotoana isany ao am-pes ao an-trano mikarakara. Vita izay ny poivron ndry, poivron tetika tepanina be mihitsy izy izany, ngôtangôta. Ny nanendasanay anazy ireto legioma rehetra rehetra ireto mila nataonay, ao fa ataoko manantona, nataonay dibera mba hampatsirotsiro anazy. Tsy asiantsika sira angaha ireto? Efa misy sira aby jiaby jiaby ireo. Misy sira daholo ireo. Efa misy sira jiaby jiaby. Dibera kely farany. Sira dibera kely. Izay moa tsy dia nahitanareo anah niasa androany fa tsy hoe za kamo. Dia, ay. Dia ity endasintsika. Inona io? Anana. Anana. Oay io! Misao ve dia asiana anana e? Aleo ataontsika mitsonko ity hanina ity fa manjary le poivron. Ao. Zao. Atao farainy kely ary mpandrapa-vita an'io. Atao inona? Dia anana. Atao inona izy ndry? Ataovy farainy kely. Farainy kely? Faraingo. Faraingo kely. Faingo! Faingo! Faraingo! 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 D'abord, d'abord, to faingo kely. Tapaly mahefa Ka gaga inona ary ty teren'ny Monsieur Bon Martin? Ao, tsy maninona. Ao ary. To faingo kely ary e. Ay, anao an'le parapahinan-dreny iny a. Ary efa zatra tsisy micro io fa dia miresaka izy dia mbola manao. Any antsika anty ka, any antsika anty tena marina. Any andehandehanantsika. Hay, fa za no nahavita ilay jus efa voakaokako ilay izy dia efa masaka. Aloha ty roso crème aloha re. Ndao aloha hanao jus. Ekeko tsy ny tongolo zay. Hay, tongolo gasy iny. Ao ary sady manao manitra ery se izany. Ao ary tsy tonga ary. Isa, roa, telo. Zary e. Je gagne à chaque fois, fa maninona? Zay no zao dia izy nandresy satria ny azy no mora. Ah, ary tsy aty ary tsy aty fa tsy. Nareo ve mahafantatra hoe fikan'olona taloha notantarain'ny mamanareo tamin'ny fony fahavelonany an, rehefa te hanindrinindry ny ao an-tanàna dia manendy tongolo gasy, dia manetihety be dia matsiro be ny sakafon-dry zareo ao ambadika. Izany mba zavatra tantarain-dry maman-dry Ivana tamin'ny taloha dia. Zay le resaka fanindrinindry kely ao an-tanàna zay e. Sira sy poivre kely. Anita androany tena concentré be ao anatin'ny nahandro mihitsy a. Oui, satria misy concentré. Manana ihany mihitsy. Satria ry marary dia tsy hitako izay resahana an'io. Ao. Zana be. Ao, aleo hilona fotsiny aloha zara. Ay, tsy ananona. Tonga dia ao izy a. Entre temps amizay a, mitetika amizay ndry. Nga mbola misy tetena, mbola tsy tapitra eny tetika tsy. Ay, ty mahafinaritra. Ty. Dia ty. Ah, ty tsy ataoko ty. Dia za manao an'ity. Fa ty mba ataoko ty. Ao ary samy mitetika tsika sy ndry. D'accord. Ataoko lavalava daholo a. Ay. Ao a. Ao. Somary voavoansera. Ka voansery anao? Zay mahavoansery anao zay. Manao izy ianao? Zay mahatonga anao. Tsy mety miendrika. Za zany androany mba manao congé satria taditady satria mba tsy hitenenako hoe marary dia mba hoe taditady anavinavy a. Coucou Talento, coucou Orca. Reo talenta soriko reo manatrika anay aty. Manao an'ity? Aroroy kely fotsiny. Kely fotsiny. Nga ty tasiana sauce soja malala? Lefa aloha, fa raha panisitsika sauce soja amizay. Tiako be ny fofon'le izy. Sokatra ve le orona ve? Le henoko, ah za iny tsy mbola bouché be ny oroko fa Ty ary asio soja kely a. Sauce soja le tsy marihitra. Ataoko ohatran'ny hoe C'est Noël. C'est Noël. Avivy kely farany. Je viens, c'est Noël. C'est Noël hono izy talenta atao ambadika tsy haiko raha henonareo zany feo aza. Allez, c'est Noël. C'est pas encore Noël. Pourquoi tu mets ce chapeau? Fa manina moa za manao an'ity satroka ity nefa c'est pas encore Noël. Ka miditra ao anatin'ny ambiance Noël tsika chérie a. Miditra ao anatin'ny ambiance Noël tsika dia manao chapeau Noël. Ty ry malala tsy dia atao masaka. Tsy zay reto. Chapeau de Père Noël. Tsy zay kely fotsiny. Tsy magina mihitsy antsika talety. Ampiana kely sa ahoana hono izy ndry? Ampiana kely ka aloha izy kely fotsiny. Lo izy kely. Ah, ohatrany hoe ngeza be loatra le ampovoany zao dia afaka tetehako kely. Le tahony. Ie. Ie. Vita Ohatrany hoe ndray ty. tandry hoe tandry ty. Oay. Ngeza be. Ie, somary ngeza. Le petsena koa man tena Oay, zafady. misy anankiray. Zao fotsiny nge. Zahainareo fotsiny le izy fa ohatrany somary ngezangeza zay le zay ary fa manomboka am'le feo an'le voiture a. Ah, marina izy zao sao dia mba mety mahazo fourchette azafady. Ao. Miafiafika. Inona zay nanao ny tsira? Mijery kely fotsiny. Nahazo sira? Satria tsy le sauce soja be. Aleo sy ny siramamy kely fa nahazo sira be mihitsy. Tako mandia, tsy mahita Ka an'io. aloatra zao dia zay a, raha fa azo le pâte le izy dia manao le pâte le sira avy eo. Za ty sira tsy dia mampaninana loatra le izy. Fa le izy nahazo sira loatra. Fa raha ho an'ny olona somary tsy dia tia sira dia mety somary tsy dia tia. Ok. Vita daholo zay. Presque vita daholo. Atody. Atody sy an'izany atoditsika. Atody ny tsiran'olo avy eo ohatra nareo fa nendrasana atody. Mba tsarana hoe tanana raha misy olona tsy mahay manendy atody any an-drano. Tena afa-baraka mihitsy ny service traiteur amintsika amin'izao raha ohatra indrindra tsy mahay manendy atody. Zay. Vitavita daholo atody sisa zany nataontsika. Pâte efa vita, ny tongolo efa vita, champignon efa vita, courgette efa vita, haricot vert efa vita, ny carotte efa vita, boulette efa vita, ny poulet efa vita, ny charcuterie efa vita, efa niteny poivron teo. Mbola sy niteny re. De iny e, poivron zany efa vita. Hiditra amin'ny dressage amizay tsika na dudu kely a, de le ala fangaroana iny amizay le moment tena mahafinaritra indrindra tao anatin'ity fandaharana ity a. Sy le dégustation. Lola be mihitsy ny amin'izao harivariva izao. Ndao ary. Ah, moteur GoPro. Izy. Sotitsika kely, sotitsika kely. Alao io hanina io ary. Sautena kely. Le izy le pâte. Le anana. Le pâte ny sauté. Le anana. Le anana ataovy ato dia sautena kely fotsiny. Ay. Ok ary a. Ao. Juste kely. Isa, roa, top. Vita, vita izay. Vita le anana. Mba omeo zavatra nasiana le anana ty vilian'ny chandarana ty ry se Ao, azafady. azafady akia. Menarika ireny le. Ah! Aleo ty batakety mihitsy amin'izay mbo Izy rehetrarehetra mihitsy ve? Anankiray fotsiny andriam ireo ka. Ao. Asiako an'le anana fotsiny ngamba Ao ary. singa an'izay. Ao. Fa manina aloha ty no ay sauter-tsika le nouille. Eh. Sauter-tsika le nouille chinoise. Satria Tonga ny dia alao antony ampangalana kolera kely sy ampangalana tsiro kely sinoa kely a. Dia le ambiny le an'ny ty ihany nanaovantsika anazy. Le ambiny le nanaovantsika an'le anana. Zay ihany. Misy zay le izy. Alefako ty a. Alefako kely fotsiny ary. Kely fotsiny ohatra eo amin'ny Amin'ny 5 kely fotsiny. 5. Kely ho 5 aloha maximum an'le izy. Ao. Ao a. Mbola misy ireo. Misy aloha mbola misy ireto. Ah. Betsaka any izy zany a. Be Ao. mihitsy. Hatramin'izay nanaovantsika tournage androany ianao satria androany tsika nanao tournage Ao a. Tonga dia ndry manao ny eo angambany satria akaiky eo. Ataoko eto fotsiny le izy. Dia ndry mampifangaro anazy eo. Ataontsika sahaza ho an'olona firy? Misy ome be vao teneko ao. Somary sautena kely fotsiny izy ity. Eh. Tsy hoe betsaka. Alefa kely, alefa chérie, alefa, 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 alefa. Misy m'encourager be mihitsy aho tsy hoe io ampy, io io. Alefako ao daholo ity rehetrarehetra ity a. Aiza kosa ty rehetrarehetra koa e. O rehetra jereo reto maso be mijery reto hoe alefako daholo ity. Alefako daholo ity fa za tsy hafiafy. Sao tena be. Ka tsy mba le vilany, tsy mba le vilany. Hay vilany ny problème ie. Madio ny tanako a. Ohatr'izao le masotra be mandray paty amin'ny tanana nefa antsika nanao préparation tena tanana madio Ao daholo zay. ny asa amin'izay. De reto a, ataontsika de côté fotsiny avy eo. Ay, atao de côté afaka De côté, de côté afaka sauter avy eo. Asio sauce kely ke chérie a. Sauce kely e. Kely fotsiny. Ary dibera? Dibera kely dia sauce kely, aiza moa le dibera teo ohatran'ny. Ouh, ay naveriko tary azafady indrindra mama Nirisy a. Kely fotsiny. Efa saika tsy. Aleo dozodohina kely kely a. Kely fotsiny, kely fotsiny. Alefa, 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 alefa. Ok zay, ok zay. Ok zay. Ok zay. Izany hoe tokony sahabo roa sotro kely teo e. Merci. Teo eo. Dia ampiantsika dibera kely, sauter-ntsika au beurre kely fotsiny le izy. Ito le tsiambaratelo le mampatsiro be an'le misao any amin'ny sinoa, le any anaty restaurant reny. Restaurant. Ie. Raha tsy mandeha intsony moa ny tsenan'olona any amin'ny sinoa dia nohintsika sy ndry e. Dia efa tsy Dia miantoka. aty amintsika indray misakafo le olona zany rivako. Ao. Tsy mety mitsonga ilay dibera malala. Saro- Mangitra be ilay dibera. Kely fotsiny, kely fotsiny. Afa ilay chaleur mba ao anatiny ao. Kely fotsiny. Ao. Kely fotsiny. Mba tsy asiantsika faingo satria. Satria inona? Tsy asiana faingo. Fa tsy faingina ry moa rehefa tendrena azy teo. Fangaroka, faingaika. Ah, faraingo. Faraingo. Ao zay. Ao, zay fotsiny. Zay. Kely dia kely fotsiny le Zay. izy. Alefa ao amizay ary le afangaro amizay ary le izy. Pihako amizay ty a. Io amizay. Ao, alefa ao chérie. Andraso aloha mbola tsy afangaro tsara ty ry malala a. Les dressages. Les Anaovako anazy a. Ah, nino? Ay le manafangaro. Ah, Fa le mifangaro. dressage za. Le dressage tiako be. Relié par les fils de l'amour tsika sy ndry. Fil na micro anay sy Iva mifangarongaro ohatran'ny tantaram-pitiavanay, mifamotopototra Ay, ay, ohatran'ny ay, fitiavanay. Satria ny fil na micro anay sy Iva dia toy ny fitiavanay. Izany hoe misy descendance. Anakifiry? Anakiefatra. Vita izay ry malala. Efa tsara be. Aloka, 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 mi. Tena nona be. Ao ary. Ao. Oe! Alefako a. Eh, Io, dia io. io. Ndry manao anazy. Jereo amin'izao. Tô lavalava. Oh, retsy misao be ana Pour firy personnes? 40 000 ariary ty. Alefa ao ary ny Zay tsy manao ingrédients. zavatra kelikely zany a. Dia fady régime ihany koa. Aleo reto aloha dégagena kely fa ohatran'ny be zavatra be loatra ty. Zao, vita aloha. Misy patipaty a. Amizay ary. Inona no ampivoantsika anazy? Ay, le atody a. Aleo zany manao le atody. Ao Parce ary, que le fa atody tsy a. maninona. Dia ndry tonga dia afaka manao ny ingrédients le izy. Ndao ary. Ao ary. Ah, atomboka amin'le anana aloha. Tena hoe misao be ana 40 000, même pas. E, 40 000 ariary ty raha any amin'ny restaurant raha zao habe an'izao. Ataontsika lavalava. Alefako daholo ty anana ty fa ohatran'ny tsara. Tsara be. Tosika miparitadritaka. Miray izay. Voaray izay a. Asiantsika poivron. Ohatra kelikely ihany ilay poivron a, manjary be loatra. Ataontsika maitsomaitso aloha a. Vita izay, maitsomaitso hatrany. Ka. Alefantsika ny courgette. Ny courgette. Haricot. Ny haricot vert. Oy, mbola maitsomaitso be. Ka. Ary variana indray ny couleur ny raha. Okaloka mbola ho avy tsika, mbola hivarie tsika be. Miditra Ela loatra. maitso fanantenana aloha. Vetivetika ianao. Hiditra viande amin'izay tsika. Ny poulet. Aïe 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 aïe. Oh là Oh. là, eh. Mais c'est Pour quoi deux ça? personnes, non? Oui. Pour deux personnes. Après, on continue. Miaraka amin'ny boulette. Tena fety marina ny andro a. Ataoko amin'ny tanana Afaka ty maka malala. pois kely mihitsy amin'io a. Satria ty tsy maintsy mba pozentsika tsirairay avy kely aty a. Somary aparitako kely ihany fa manomboka tsy omby intsony ety ambony ety. Asa tena izy, oui. Ao zay, ao zay. Ao zay e. Vita zay. Ny Carotte. Hanomboka misy couleur amin'izay tsika. Ny carotte. Maino amin'ny tel be dia be any ambadibadika any ambadika ny Malala, écran. difotra tanteraka le paty. Ora zay zao zay zay. Champignon. Ny champignon. Kaka. Pardon. Zay, oignon. De ny oignon. Ora toky tsy maninona. Soa fa ty vilia ty no nataontsika fa tsy le vilia kelikely fa zay efa saika nihafihafoka amin'ny vilia. Charcuterie. De ny charcuterie. Anjekako. Noana be, tena sérieux zany. Zany e? Tena marina, tena noana, tena Andeha vasambasamba. hitsoka reo. Tonga de hoe tsika ty emballer-tsika ty de à emporter azafady. Ao ary. Oh, mbola misy an'ity. Ary Oh, ty e. farany maha spécial anazy de ny Totody. atody. Attends. Farany a. Ndraiky kaiky. De tsy hita tsony ny paty fa de difotra ao ambany ao. Zay le izy zay. De rehefa ohatr'izao moa zany tsy hanaiky mihitsy ny tantine fa rehefa vita io de ho afangarony a. Fa je hita fotsiny présenter anareo ohatr'izao izy a misao. Super Zaka be. spécial. Ouah! Ao aloha jerena kely fa sao de adinonareo hoe misao izy ity fa sao de lazainareo fa inona satria misy Réflexe iny. paty ato ambaniny toy izao. De manasa antsika rehetrarehetra azo tomana miaraka amin'ity misao géant be ity miaraka amin'ny Bon Matin. De zay raiky izy malala ny fandaharantsika androany miaraka tamin'ity misao ngota be ohatry Pour deux personnes. Eto moa le hita tsara le izy, ohatr'izao zany hita tsara, hitanareo Ao, tsara, ao, tsara Ao. mihitsy izy. Ie. De zay afaka ataonareo arak'izay mampetipety anareo a. Ao, Fa izy afaka ataonareo Ninga, arak'izay ninga. mampetipety anareo a. De isaorana hatrany a, apetrako le izy fa tsy mazakako mandra-patapitra le fandaharana sy le fisaorana malala le izy afaka tazonitra azafady rehetra misaotra betsaka azy. Isaorana hatrany izy moa tsy Isaorana hatrany a, Cakes niara-dalana tamintsika, Illuminarc tao amin'ny Chandarana nangalantsika ny tony karazana vilia izay mahazaka choc tsara mihitsy satria tsika mampiasa zavatra mafana be dia be dia. De isaorana ihany koa a i Bio izay nampiakanjo an'i Rams a. De isaorana ihany koa a, eny e, de Ralph Montre a. Isaorana ihany koa Sarafia izay namatsy antsika an'ireny karazana vilany ireny. De mametraka mandra-pena mandra-pitava ho antsika rehetrarehetra koa Bye bye. i Monsieur sy Madame i Beau Matin a. Amin'ny manaraka indray amin'ny lahady heriny toy izao indray a, sakafo hafa izay tianareo amin'ny Ty MP. décembre ty to ohatry ohatry décembre ty. Bye bye. Bye bye.